Efaly miarabatsika rindre tompoklasy tompovavy ao anatin'ity fandarana manokana ity. Fandarana manokana izay iresantsika indrindrindra mikasika ny atao hoe soatoavina malagasy, ao anatin'izay soatoavina malagasy izay ny firarintso amin'ny taona vaovao, vaovao ny taona ka dia miarabatsika rehetrarehetra natratra ity taona vaovao ity ary dia mirary ny soa asan'ny tsara rehetra ho anareo tsirairay avy ary tokantrano any indrindrindrindra moa hotojo ny fahasalamana amin'ity taona vaovao ity satria dia ny fahasalamana aloha atao hoe arena voalohany indrindra akoatrany arena sy ny zavatra rehetrarehetra. Mino marimarina fa ao anatin'izay resaka hoe arena izay a dia anisan'ny arenantsika malagasy ny atao hoe soatoavina ary de vahintsika amin'ity fandaharana amin'ity takariva ity andriamatoa Arima Rabesata, andriamatoa Arima Rabesata izay ilazalaza amintsika ny mikasika ny izay soatoavina malagasy izay ny afantaran'ny maro azy a de mikasikasika indrindra ny atao hoe toninandro. Rehefa miresaka toninandro moa andriamatoa Rabesata miarabanao aloha de fanomerabanao andriamatoa mamirazafy ary fanomeraba koa ny vahoaka malagasy zay manaraka ny fijerevana ny matev akehitriny de miaraba koa amin'izao fatokoavan'ny eto amin'ny lampiazo ny matev zao manararoatra ny fiarabana hatratrany taona raha soso fampiazonao antsika rehetra amin'izao taona faefolo sy roa arivo zao hitondra soso fahasoavanao antsika ne ny taona vaovao indrindra fa amin'izao fivoaran'ny firenentsika eo amin'ny lafiny maro samy hafa ka dia firaritsoa no iazahana ho antsika rehetra ary tonga manoloana anareo aho tsiza moa fa Rabesata Arima no anarako zay nanao ny alimanaka malagasy de ny soatoavina malagasy zany nanao any hoe fomba fijery sy fisainana malagasy eo amin'ny fahasanandro ka noho izany a zay no fanavelabelanantsika satria soatoavina malagasy zany tiano marena amintsika fa itsika malagasy a de tsy afaka mandroso ny fanotrony hafa raha tsy mandroso ny fanotrontsika de zay a no avelabelanantsika ny soatoavina malagasy akehitriny. Miresasaka ny mikasika ny hoe fanisanandro sy toninandro malagasy ianao andriamatoa Rabesata. Raha ohatra miresaka an'izay fanisanandro a sy toninandro zay a de matetika ny olona zany mieritreritra hoe mpanandro, afaka azavainao ve le hoe ino atao hoe toninandro a sy fanisanandro malagasy a ary de raisina am'izay le lafo zay hoe mpanandro zay ve le olona sahona fandeha tiano marina amintsika aloha tompoko fa ohatra mifatoko amisaitsika de hoe mpanandro rehefa mpanandro de zavatra hafa miova ny fandehany zay fandaanzayzavatra ratsy foana ny eritreretin'ny olona hoe mpanandro nefa rahafa dinihina sy eritreretina de tsika rehetra de mpanandro daholy satria ny atao hoe mpanandro a de manavaka ny andro rehefa manavaka ny andro hoe latsinai ny talata larobilaka misy romaso abosy ianao de efa anisan'ny mpanandro zany noho izany na ianao niza n'izy efa na de ny araka ny fivavahana hoe jesosy kristy ada nanandro koa satria nilazany andro fafito izy noho izany de mpanandro daholy zany ka noho izany tokony hialao amin'nysaintsika aloha ny fanavahana an'le hoe mpanandro fa ny fanazavana ny mpanandro manko tompoko a de manavaka ny andro sy mamoaboaka sy manazavazava ny zava-miseho sy ny zava-misy eo amin'ny fanandrona de fijerevana ny andro zay no atao hoe mpanandro. Ya, eo zay le hoe fijerevana ny andro zay a misy ny hoe andro tsara sy andro ratsy ve sa inona teny hoe fijerena le andro tiny le fijerevana ny andro tompoko amin'ny andro rehetra raha mizavaboary nanahary de tsisy andro ratsy tsara fa tsara daholy nefa na izany ary de misy ny fivoarany misy mako ny ataon'olo hoe andro ratsy rehefa mangatsika ny andro ririnina ny andro de ratsy zay ary efa mafana ny andro de tsara zay nefa koa raha mafana loatra koa de atao hoe ratsy ihany ko izy ary zay no mahasamy hafa azy satria ny tsika malagasy mako a de manana ny anaran'ny androny zay andro ambe folo zany a doa zavazavatsika raha teko moa mvazo zany zany hoe manomboka ny afotany ranony rivotra zay no sandany nataony hoe valeur noz izy fa ny anaran'le izy kosa no entiny manavaka ary zay indrindra no mahatonga an'le fanandrona azahoana manazava sy mamakafaka amin'ny olona tsirairay aby hoe nidikany zany fisehony zavatra any ohatra alaintsika tsotsotra fotsiny kamany hoe mijery ny latsinaintsika latsinainy de azotsika zavaina fa hoe andro mafy ina moa no zantsika zay mandro mafy satria fetomboan'ny herinandro ohatra ny kamokamo ny olona satria ny alasasatra ny malina iny noho izany fanazavana an'izay zavatra zay a zay a no atao hoe fandrindrana sy ny famakafakana ny toninandro. Miteny alatsinay anao a misy fomba fiteny dolo hoe alatsinay ny andro mafy talata grobaka
alarbitsy miverina raha ohatra zany ny tsotra ny lakamisy ny zoma alakamisy fiandohana fiandohanany volana ny andro ny vasy manko io zany eny to ady hitanao a dia ny zoma indray a zay andro ny varotra io zy andro ny varotra sabotsy andro fialatsasatra nylady andro sabata di andro sabataa dia ny hitanao sotra mbo torabesaty zany a raha ohatra ireo andro anakitelo voalohany ireo fotsiny hoe alatsinay ny andro mafy talata grobaka alarbitsy miverina amin'ny fisainan'ny olona amin'ny tsotra fotsiny am'izao zany a de ohatra amin'ny manambara akamona ihany zany le ando fitanisana ala izy hoe latsiny talatsiny mafy talata grobaka alarbitsy miverina tsya tsy hoe fanambarana ny fakamonin'ny olona fa fanambarana zava-misy zava-misy eo amin'ny fiainan'ny olona manko rehefa manomboka izy andatsinyny dita fa misadritra na ny zavatra atao satria voaviny nakasaina noho izay ny nanaovanareo latsina ny mafy ny talata grobaka satria ny efa nahazo hery an'la latsinainy de mavitribitrika manao zavatra ka zay rehetra atombona talata de ohatra mandeha ho azy daory ka zay fanavaka vahana sy fanava fanazavazavana tahaka an'izay a no ohatra ny tsapany fisin'ny olona ary zay ny tongan'le hoe ny fomba fijery sy fisainany malagasy eo amin'ny fanasanandro a de ny fana famakafakana sy fanazavazava ny antony hoe inona ny antony ianao manko tao nametraka amin'ny teny hoe mahatonga afaka moa tsia fa fanambarana ny zava-misy zavatra amiseho ary zay ndretra ny mahatonga ny andro malagasy manambarana ny zava-misy izy amizao avy amiseho aleo asehon'ny volana sy ny masoandro ary ny kitana amin'ny teny hoe ny andro malagasy ianao ny calendrier ampiasaitsika ampiasaitsika am'izao fotoana zao zao de ny calendrier grégorianna ny malagasy hoe manana ny tena fomba hoe fanisany andro mifanohitra na mifameno a amin'io calendrier grégorianna io sahona ny malagasy a dia amin'izao tsika amin'ny teny zao aloha de nampiasa an'ilay hoe grégorian sika zay tonga amin'ny fifotoana fivavahana de natao hoe grégorian na raha zao tontolo zao sy kristianna rehetra tambonin'ny tany ka rehefa na izany ara ny malagasy nanana fandrosoany nanana fahalalany talohan'ny fitokavan'ny fivavahana sy ny finoana kristianna dia nisy ny calendrier zay nandalo tate amintsika ny arabo de nalaina tami'izany satria ny olona nana civilisation nambony sy taloha indrindra eto ambonin'ny tany a de ny arabo satria ny arabo a nahitantsika ny fanasanandro sady izy koa moa ny namorona ny marika zay ampiasaintsika manakavy raha zao tontolo zao de rehefa nandray an'iny fanasanandro arabo iny tsika dinina rahantsika am'le fomba soatoavina malagasy ka io soatoavina malagasy io de nanana na izy azy satria afaka mamakafaka afaka nanaraka zay tokony ho izy de io no arahantsika nefa na izany ara de nisy an'le grégorien ampiasaintsika any koa ka nyn'ny olona ny loloavintsika ny atsika sy sakalehana ndraiky osa sakalehana nefa ny somary adino satria mba nylotsy ny loloavina de zay a ny mahatonga koa amelabelatra sy ampahatsiahantsika fananana na izy atsika tsika teo amin'ny fanasanandro a de ny fanasanandro arabo zay nalaintsika tsy hoe zavatra tsinonao tao tsinotsinony zany na tsitsia teo aminatin'ny fandrosoana sy civilisationa tamin'izany fotoana zany ny sinny fanasanandro nidirana fanasanandro arabo zay miatra sy mandeha na de tsika ami'teny zao araky rehefa miteny arabo ianao a de tsy maintsy miresaka ny fivavahana silamo misy fifandraisany vero zavatra anakoro reo misy fifandraisany na fifanoera satria ataotsika hoe ny grégorianna de kristianna raha miresaka arabo ianao zany a de mozolomana le izy mitovy velo hoe fanisanandro arabo a fanisanandro mozolomana sy ny fanisanandro malagasy ka ny fanisanandro arabo de tahaka ny grégorianna nalaintsika zany hoe tsy mititra amin'ny hoe islamo na fivavahana nangalana n'la fanisanandro fa fandrosoana civilisationa ny zany azy tahaka ny civilisationa nalaintsika tamin'ny grégorianna zay ny olona rehetra zay mampiasa ny grégorianna na de laika tsy mivavaka ary de manao ny fanasanandro ny zay tsy midira amin'ny fivavahana naovinanaoviny zany ataka an'izany koa ny fisin'ny fanasanandro zay nalaintsika tamin'ny arabo zay fandrosoana sy civilisationa atao aminy natonga antsika naka an'le fanasanandro de hoana ny fipetraka zay reo fanasanandro malagasy zay ka eo amin'ny fanasanandro malagasy indrina no jerevantsika satria teo fanasanandro malagasy manko a de nisy fandinihina betsaka nataontsika reo razantsika na de teo ara le fanasanandro arabo de isy fandinihina mpanataony a azony mamakafaka sy manazava ny zava-misy teo amin'izany de zay na tonga ny le
ataony hoe alamady adoro ajozy asorta romby folo izy ka ireo de misandany ataony hoe afo tany ranorivotra ino moa natoka azy afo tany ranorivotra satria ny fisainana malagasy fa iny a de zao ny fisainana malagasy efa nanao ny zavaboary ny zanahary ozy de nanao ny afo ozy aloha ary efa avy nanao ny afo izy io a de nanao ny tany ary efa avy nanao ny tany izy io a de nanao ny rivotra nefa rehefa tonga ny rivotra ka namboly zavatra de tsy afaka manao ninona raha tsy nisy ny rano de zay na tonga any hoe afo tany ranorivotra ka noho zay ireo afo tany ranorivotra ireo a manatsinjara an'le volana malagasy sy ny andro malagasy ary afaka mamakafaka ny zavamboary sy zava-misy eo amin'ny mifanitranandro sy ny fijerevan'ny andro malagasy de mifanaiky amin'ny hoe fizarany taona ve le zavatra efatrareo zany le fototra efatrareo tena mandraika tsara amin'ny fizarany taona amin'ny lafi ny fomba fijery arabo fa tsy grégorien satria ny arabo manko tompoko de nalaina tamin'ny volana sy ny kintana na teo ara-masoandro a zeo ny azo ny tena na nyndrikany tany bebe koa azony manazava sy manatotosa zavarehetra nataony tamin'ny zava-misisy teo amin'ny zavaboary fa ny grégorien azafady fa ny grégorien de metehitra amin'ny masoandro ka zay a samyreo tonga amdentsika malagasy eo sakamalao sy avozo samy manany anitra ho azy de zay ny mahatonga an'ly izy ireo zay samy manana ny maizy azy a eo amin'le fizaran'ny afo tany rano rivotra ao anatin'ny taona zany a de misy hoe natokana ho an'ny tany le volana iny ohatra hoe ny alakarabo tsy fantatro sara zay fipetrany a ny adsoza sy ny alahamady a miaraka amin'ny rivotra ohatrohatra zay ve fizarany lesa ka zay indrindra satria raha ohatra zao ny taona ty taona ity zao mentera amin'ny afo alamady zany de andro afo zany le izy de eo anatin'le iny taona iny ohatra misy zavatra amiredrehetra sy zavatra miseho arakaraka le fisehon' le volana voalaza no fisehon'ny taona ary tena marimarina afaka manamarina sy manatsinjaratsara nyzany zava-misisy zany a ny mifanisanandro nalaintsika nyetefan'ny fisainan'ireo razatsika taloha misy firasanny any sinoa ndray vele izy any any sinoa tsyny misy hoe ohatra hoe any du tigre any du lion any du chien any du rat mifampipitapitona amy resaka biby ohatran'izay foana le izy a de ny malagasy koa na fipirany amin'izay lafin'izay tena misy itovizany mihitsy satria fisaingany anatra ny samy hafa ny ny sinoa nalainy amin'izay fa ny any giasy a zay ny nalainy nefa rehefa tena dinina sy alaninina de misy tena itovizany mihitsy fa ny anatra ny samy hafa fa ny entiny manana azy a mitovitsisy hafa zay ny mahatonga ny ary zay ny mahatonga ny sinoa milaza hoe ty taonitiny azy a de atao hoe tigre ty taonitiny azy a de atao hoe lion ty taonity de atao hoe sa ty taonity atao hoe serpent ohatra ny ny giasy kosa de hoe ty taonity natao hoe afo ty taonity natao hoe tany ty taonity natao hoe rivotra ty taonity natao hoe rano takan'izay fandehany toko de ampifandraisina amin'izay le izy a taona efatra ambiny folo sy roa arivo tsika zao amin'ny calendrier grégorian amin'ny fanisanandro malagasy kosa mifandraika amin'iny zao ty taona efatra ambiny folo sy roa arivo ty ka ny taonany fandrana malagasy a nytsika zao ny taobavao a de efa vita tamin'ny volana o tamin'ny heritaona iny ny alamady de taona vaovao mifahatomboan'ny taona vaovao zay voalaza tsara ao amin'ity ny voalaza tsaminy amin'ny alimanaka malagasy zany de tamin'ny taona lasa iny de ao anatin' io no ilazany an'le le anina satria tamin'ny talata enina aogostra no tonga ny taona tamin'ny telo ambe folo sy roa arivo ny taona tonga ny taona ny taona vaovao amintsika malagasy a de ny asaramanitra ny alamady zany ny tongavany noho zany tami'izany a no alamady fa kosa raha jerevana ny taona grogeranna amin'ny taona vaovao zay nanomboka tamin'ny ty taona ity dia eo amin'ny asom-bola tany ny fiandohan'le le taona tami'ity asom-bola noho zany hitanao amin'izany ary fa manaraka zany hoe manana amin'ny maizy azy izy fa kosa manaraka ny zava-misy zay nataony hoe grégorien no fisehon'le le fanitsindrana ny taona eo amin'ny malagasy de iverenao kely le mato rabesata satria ianao zany a nandalina manokana mikasika indrindra zay le hoe fomba fijerena
ny andro izay ao anatin'ny vanim-potoana atao hoe manahirakirana ihany ny firenena malagasy amin'izao fotoana izao. Manahirakirana satria mbola tsy nisy ny fahasairana ny krizy izay nitranga zany teto amin'ny firenena nitran'ny dimy taona dia niampita amin'ny repoblika fahaefa tsika amin'izao fotoana izao a. Manana foam-pirenena tsika efa misy andrim-panjakana ihany koa zany a izay hitsangana tsoatsy raha ohatra hoe amin'ny fijerenao ny toninandro malagasy a mety ho fantapantatra avy eo hoe anao ahoana zany a amin'ny fijerena ny andro malagasy a ity taona nomboka tamin'ny volana aogositra telo ambin'ny folo sy roa arivo ity. Tiako marihana kely aloha tompoko mety tombona satria mety tombona ny zavatra rehetra. Tiako marihana aloha fa tamin'ny taona valo sy roa arivo dia nandeha tao amin'ny lafim-piazonareo indrindra tamin'izay fotoana izay izay nanazava ny toninandro malagasy sy ny fanovana ny hoe asaramanitra malagasy novanin'ny mpitondra teto amintsika le asaramanitra dia natao volana mars. Tamin'izay fotoan'izay indrindra nilaza taminy hoe tsy tokony ho zany satria tsy le andro malagasy io nataovany azy io fa tsy nambolana hafa fa tsy alamady izy le araka voalaza amin'ny fanisanandro malagasy. Dia nanazava tsara mihitsy aho zay aho mantsy azy hoe raha ny fomba fijery sy fisainana malagasy amin'ny fanisanandro a dia tsy mendrika ny anovanan'le atao hoe fanisanandro malagasy satria tsy tena fanisanandro malagasy am'le alamady io fanamboamboarana fotsiny. Noho izany hoa aza manao an'io fa ohatra manao soni elanao amin'ny toerana misy anao anao amin'io satria le razana malagasy eny manana jiny manana maizy azy ary ny ti toninandro malagasy ity tena tsorika aminao fa tena manana maizy azy tanteraka mihitsy. Dia nilaza n'izay tsara mihitsy aho hoe ohatra manao soni elanao amin'ny toeranao anao raha ohatra manao an'io taombovao malagasy amin'ny volana mars io roa volana tateoriana moa dia raha tsika mahita izy. Ka ny fomba fijery fisaina malagasy dia mamakafaka ny zava-misy mijery ny zavatra miseho ary manambara ny zavatra mety ho avy fa kosa tsy afaka manazava ho tanteraka hoe de tena zao tsy izanary akory ny tena ka afaka milana ny ampitso fa afaka mamakafaka kosa ny arakaraka ny heviny fisehon'ny toetrandro zava-misy no mahatonga ny fisehona amin'ny fahasanaro malagasy tompoko. Ka irasantsika vetivety fotsiny andeha mato Rabesata ny mikasika zay le hoe alamady be zay satria eo mihitsy ny tena isin'le olana zany a aminareo izay samy atao hoe mahay manisan'ny andro a ianao zao zany a mitazona ny hoe volana aogositra telo ambin'ny folo sy roa arivo a no tokony ho alamady be zany nefa misy ihany koa ny sasany a eto amintsika ihany a izay manao azy ny volana marsa na ny volana aprily a zay no alamady be. Somary mororosaina ihany zany ny olona amin'ny teny satria betsaka ny olona ty iverina amin'izay le fomba malagasy zay kanefa nahainareo samy mahalala an'ilay izy ary a misy fifandonana misy fifanolanana dia tsy fantatry ny olona ntsony hoe iza raha ny tena marina ao anatin'izay le fomba fanitsany zay a ny anao vy eny marina sa ny eny hafa dia lasa zay le misy fisalasalana zay zany a mahatonga ny olona ho tsy de mino tanteraka ihany koa hoe tena misy mantsy fa de ohatra ny hoe fikaroana tompontsoa le izy zany ny amin'ny farany. Marina indrindra ny teninao tompoko nefa ny oko ho fantatrintsika malagasy fa itsika malagasy a tsisy mandroso ny fanotrony hafa fa fanotsotsika ihany no sarytsika mandroso ka matoa manazava ny fanisanandro malagasy dia fanisanandro zay fidinyreo razantsika zay nampiariny teo amin'ny fiainatsika no ampiarikao amintsika malagasy tsy iza Rabesata akory ny namorona azy sanatry fa zavatra efa napetrakyireo razany io fa mamakafaka sy manazava sy mametraka ny maizy azy kosa amin'ny lafiny anankiray ka ny toninandro malagasy tompokoa dia tsy mipetraka akory fa miovaova takan'izany koa ny an'ny arabo miovaova ny fisin'ny taombovao fa tsy mba raikitra takany hoe voalohan'ny janoary dia izay raikitra ny azy fa io a miovaova na dia ny anyzareo israelianna dia mitovy amin'izany koa tanao ny paka angamba raha mijerinareo fa mipaka dia fanaraka amin'ny tsinambolana sy ny volana miovaova fa tsy miraikitra hoe mipetraka ety sy napetraka aloha. Noho izany dia fandrosoana malagasy zay ny tokony mba hotazontsika ary itsika rehetra ny eto zao mampalelo amintsika malagasy dia zao ny zavatra mitsangana seho amijoro potehina nefa ny mamorona tsy mahaforona zavatra ananany tena ho sombana ny fandrosoana nananany tena ariana nefa ny azy zany ny zavaboa tena izy mihitsy miadevitra ianao mbany hoe alamady be za tompoko tsy lazao zany mahaina zany mahalala sanatry satria ny teny misy teny malagasy manao hoe ny tena fahalalana dia sika dia tsy mahalala
atao kompia frantsay ngamba mba azo sasany kio fa ho dia din filazana azy la vraie connaissance d'admettre le no savoir en soi ka ny zany ny olona mahatsapa ny tenany mametaka ny anjara toerana tokony izy ny zavatra izy fa tsy ilazo hoe zany mahayana zany mahalala ka ny zany ny fanazavana ny andro malagasy dia nalaina tamin'ny calendrier tompoko ary miovaova fa tsy raikitra ohatra hoe amin'ity taonyity zao a any amin'ny volana jolay any amin'ny fahenina amby roapolo ny volana jolay zao ny alamady zay zao dia azontsika hoe alamady be fa tsy azo atao hoe volana marsa ny isiny zany alamady zany tsy zany tompoko raha manaraka ny fahasanandro anao manaraka ny fahasanandro zay napetraka ireo razana namparaka an'ireo soatoavina na soavintsika malagasy de zay no atao tompoko zay ty soatoavina malagasy ty manko fahenina tompoko de atao hoe ohatra ny fanompotsampy satria hoe mpanandro manompo sampy ary ny kristiana raha vao mahita aminde hoe boky mpanandro a de mpamosavy zany dadarabe tsy zany velibely tompoko fanazavana oko ho fantatritsika voka tsary tena tsara mihitsytsika fa tsy zany mihitsy no izy fa ny mpanandro a de olona mamavaka sy mba manazavazava anao mba ny toetandro de le rakitry ny ela napetraky ireo razany zany ka noho zany hoe tsika malagasy tokony ezaka mba halala sy hahafantatra an'le izy fa aza sombana nefa mijoro raha te hamorona mamorina vaovao tsisy ola zany fa aza avadika amin'ny firenena aza avadika amin'ny vahoaka malagasy hoe ny alamady be ny alamady a de alamady amin'ny fahasanandro malagasy amin'ny boky zany fa raha te hanao alamady be anao aza atao hoe alamady be fa zavatra hafa atao satria alamady nalaina tamin'le fahasanandro malagasy ny ny alamady noho zany a tsy tokony zany mihitsy no andraisana azy fa raha te hanao raha mahalala ny tokony hisy izy namanana nyty azy de zavatra hafa ny tokony teneniny fa tsy tokony alamady sa ny alamady a de nalaina tamin'ny fahasanandro malagasy voanalohany amin'isany fahasanandro malagasy noho zany a tokony ijoro amin'ny maizy azy a amin'ny malagasy azy le zavatra ary tsarovo tsara fa itsika tsy mahay mamakafaka tsy mijery tsara an'le isy ajao mandray akodiny satria ny zavatra moramora sy zavatra ihany na nataokany zay ny mahatonga an'lele fisiny le ady hevitra sy anina ka za moa tsy de hoe te hiady hevitra na anina fa impetsaka any mba nanan-kevitra ny tao amin'ny femimerina nisy efatra izy saky ady hevitra tamiko nefa noho ny tena tonga fotoana tambotsiradôly zareo takan'izany keo tao amin'ny télévision de takan'izany keo tambotsiradôly nareo anazavana ny atao hoe inona ny alamady be de zay tompoko ny natongahako manazava kosa satria za manazava zay manao an'ity de niezaka koa manana tranoko ala manazavan'izany amin'ny tengasy teny frantsay mba ho hitany zao tontolo zao zany ary amin'ny fanazavako an'le tonandro malagasy a de be dehibe ny olona mandefa ny naterahany fotsiny azy de afaka manazava momba azy a ary amin'io fanazavana momba azy io a de tsotra ihany ny andro naterahana sy ny ora de afaka manazava ka zay olona mahita sy mahatsapa an'le izy a de eo amin'ny hoe dimy ambalopolo isanjato ny marina a ary amin'izay fotoan'izay a de misy zavatra tsotra fotsiny amin'ny fomba malagasy zavatra tsotra de afaka mampimandrindra sy mahamety an'le izy misy manko sasany hoe fivavahana manompo sampy zaka hoe zay tsy mila ny ana satria nyany fivavahana reo toko samy manana maha izy azy samy manana anjara toerana misy azy fa ity soatoavina malagasy ity de ohatra nefa nomenjanahary atsika karaha sinitsiny tsika raha mba manaja ny tokony ananatsika satria na de nyny moato ny kristianna ary de tokony anaja ny zava-misy eto amin'ny toerana misy atsika na ny zava-boary zany na ny zavatra ny soatoaviny zany indrindra fa ny teny malagasy dia raha te handroso tsika tsy mety zay no katsahana izorantsika amin'ny lafiny anankiray voarakitra ao anatina boky a zay rehetrarehetra zay a ti ary manaraka ty zao ary manaraka malagasy a de mivoaka isan-taona zany izy ity miova isan-taona eny tompoko mivoaka isan-taona ty a ary mivoaka miova isan-taona taka ny fisokapan'ny volana zany hoe mifanaraka amin'le toetrandro de miova isan-taona takan'izany foana ny zava-misy ary zay a no arahana sy jerevana amin'ny lafiny anankiray za moa tompoko sady nanoratra an'izy ty a no nanoratra amin'ny teny gasy nanoratra amin'ny teny frantsay ary amin'le teny frantsay de zavatra mahagaga sy mahatananjona fa le frantsay ary amintsika amin'ny teny zao de misy amin'ny telonjato izy manao abonné aminy satria nahoana mahita an'le tosoa azony a satria ao a mifanazavana hoe afitanyrano rehetra hoe andro favorable de favorable faisable amin'ny teny frantsay zany amintsika malagasy manko tsy nasiny zany satria nahoana misy an'ny afitanyrano rivotra de anjarantsika ny manazava azy sy mahita anzay rehefa mandinika sy mahita anao a
afaka mijery mahalala ny zava-misy amin'ny lafiny anakiray. Izany hoe raha ohatra ka mamakimaka an'ity almanaka malagasy ity izany ny olona dia afaka mijery ny fipetraka ny volana tsirairay ao anatin'ny taona malagasy. Ka zay indrindra ny tena inezahako tompoko a nanaovana an'ity boky almanaka ity zay ngeza be dia hita tsara ny fanazavana sy ny fianarana manisy azy ary na dia ny adiny ihany ary ny inona moa tena tao na dia fijerevana ny andro nahaterahan'ny olona aleo ratsinainy talata larobi ary mba te alana ianao azo no jerevana mazavazava ary tena tsy mamitaka ary tena marina an'io akoatran'izay a nanao ny antsoina hoe efemerida malagasy koa ianao inona ny mahasamihafa an'le hoe almanaka sy ny efemerida ny almanaka manko tompoko ny fahasanandro isan'andro fa ny efemerida zay hitatsika zay navaokako tamin'ity taony ity itsika malagasy a no tsy mba nanana an'izany atao efemerida zany efemerida zany a dia fomba fahajerevana ny tsinambolana eo amin'ny fiainana amin'ny zavatra rehetra atao ny tsinambolana ny fiainomanana ny ora ny ora zay tena raikitra ary tena mahiza tsika malagasy manko taloha tompoko raha manandro dia mijery mivoaka amin'ny telo maraina ny dadabentsika mijery ny kitana sy ny volana de hoe amin'izao zany nyvoaka ny masoandro amin'izao n rehefa aniny mety diso ihany diso efakady ny diso zazakady ny diso fa izah kosa zay indrindra natonga ny ezaka satria ty boky efemerida tya dia hanana zao tontolo zao ary ny anglisy ny tena namoaka azy betsaka dia ny anglophone zany ka noho izany a dia namoaka n'ity efemerida tya mba hojerevantsika mba tsy ho diso ireo mba hanoratra sy te hanao ny fijerevan'ny andro a amin'ny ora zay ora raikitra eran' zao tontolo zao fa tsy ny foronona akory zany hoe atao anatin'ity efemerida ity zany a mety ahitana hoe fiposahan'ny masoandro de hita ho tsara mihitsy fletehan'ny masoandro de hita tsara mihitsy de ny fianomanana ny matikovela ny narata tsinambolana de ao anatiny eo tsara daolo tompo ary io a de vita tamin'ny sivifolo sy valonjato sy arivo ka hatramin'ny sivy amby efapolo sy roa arivo sivy amby efapolo zay zany voatapitra zay ty zay voatapitra ny sivy amby efapolo amin'izay fotoana zay a dia zay manaraka anzay ny manaraka azy onana de matora besata zay fikaroana nataonao zay a narisan'ny firy volana sa firy taona naovanao anazy fikaroana nataoko a dia ny fiazahana mba hitovizana amin'izao tontolo zao fiazahana ny firenetsia mba hijoro mba hanana ny maizy azy amin'izao tontolo zao satria hitanao amin'ny lafiny anakiray fa io alimanaka nataoko de mba fiazahana koa mba hoan'ny zao tontolo zao ho antsika malagasy satria nanana risipo sy mba fijoroana mba hananana antsika asa raha hitantsika angamba n'le sarany hoe malagasy amin'le alimanaka hitanao amin'io fa misy sarany madagasikara zay entin'le voromahery io manko ny fanirina zao mba hisonotra ane ny firenentsika entin'le voromahery io voromahery io makoazayitsikalisy io voromahery io manko a ny fanevantsika malagasy tamin'ny andro fahiny noho izany zay ny nahatonga an'io hitanao angamba misy ohatra hoe alimanaka somary maramara le alimanaka satria isika malagasy raha mijery le alimanaka mbola vandavana manatsoratra ihany fa tsy tena mihintso ny tena maky mifatiko hitanao amin'ny ilany hoe malagasy de tena mifatoka mihitsy a fa zay ny mahamalagasy atsika manana ny maizy atsika ditanao rery ambonrery misy ny volana sy ny kitana ary ny masoandro noho izany de hitanao am'izany a fa misy kitana anakitelo reo ny kitana telo manko toko amin'ny fomba malagasy a de hoe kitana telo a ao masanahandro fa tsy toko kitana telo a nalaina amin'ny heviny amin'ny kitana telo zany nalaina amin'ny heviky ny toko nanaovana azy telo fa tsy hoe nandrahona akory fa ny toko ny teny ilazana ny hoe mamasanandro toko telo mamasanandro kitanao am'izany ara fa ny malagasy eo amin'ny fomba fijery a de manazava ny zava-misy ohatra ameko anao zao tamin'ny tetsika ny fidy filo raha vao nyseho le nana ny marika an'zay nampisehondreo fiditsika de za zay mpanoratra ny fomba fijery sy malagasy de efa nylaza hoe itiny lany de le telo zany satria inona ny natonga ny teny an'izay amin'ny fomba malagasy tompoko zao zay toko telo mamasanandro ratsy raha mitongilana harenina noho izany a de mbola tsy vita koa ny fifidianana mbola tsy nanomboka koa fa ny marika fotsiny natao de zahako ny laza hoe itiny lany de manamariny zany ny hitatsika amin'izany ka noho izany ny fomba fijery malagasy a de avy amin'ny fijerevana
sy mifana makafakana ny zava-misy sy mifahendrena Malagasy a ny zava-dehibe indrindra eo amin'ny lafiny tokony izoratsika fa itsika aza mihevitra hoe manakana fivavaha tsia tsy manakana fivavahana zany ary zay indrindra maro tsia Malagasy ara ny tena mampalelo ny tena mampatsika atsika eto zao itsika kristianina indrindra ary manakana ny tompontsoa atsika ino moa no mahatonga hiteny anao amin'izany toko tsika kristianina mako rehefa miteny ka milaza Madagarivo tsika milaza hoe manajany ra ianao sy ny reninao mba maro andro anao amin'ny tany zay omeny jehovahandriamanitra anao ka ny tany zay omeny jehovahandriamanitra anao Madagasikara noho izany ny zavatra rehetra atao Madagasikara tokony ho ajainao mba maro andro anao amin'ny tany zay omeny jehovahandriamanitra anao raha dinina sy jehovah tsika izao ny tsika malagasy a ohatrany ny folakandatony daolo ny ankamaroany satria natao plivava fotsiny le fitenenina fa tsy fankatoavana an'le malagasy tsy makato ny soatoavina zay efa napetraky ny zanahary atsika ho atsika tsy makato ny zava-maniry eto amin'ny tany misy atsika tsy makato ny areny tanytsika tsy makato ny zava-misy eto amintsika fa mirenireny amin'ny zava noho izany zay no mahatonga atsika ohatrany misavotaka amin'ny lafiny anankiray ary jerevinao fa ny fanavanakitoto sy fanakilikiliana an'le zavatra napetraky nyndraza zay reo fanzany natonga atsika ao anatin'ny fahasiarana be hatramin'izao ary netomboany zany a zay ny fetomboan'le izy ka aminao zany a aminao zany le matoa Rabesata raha ohatra ka nisy ny kristy eto Madagasikara de mipetraka iny zay le hoe tsy fanajana ny mahamalagasy zay tena nisy tompoko satria manamarina zany le nylazaiko taminao hoe mpitondra na de ny hoe taobovaobetsy vola de efa nailikidika efa tsy fanajana zany amin'ny lafiny anankiray ny zon'ny olombelona ny manana amin'ny maizy azy efa tsy fanajana zany ny anjara atao zao nge ny zavatra miseho teto amin'ny tanytsika tonga amin'ny teniny malagasy manao hoe vini vi tsy mikisany rery fa matoa mikisana via misy vi anankiray fandramaratany natao ary ny setroka koa tsy misy raha tsisy ny afo noho izany hoe nisy afo tao matoa nisy ny setroka ka noho izany tompony andraikitra daolo any zava-misy amin'ny zavatra teo amintsika fa zao tokony ho raisina anatra azotsika miezaka sy mba miverina amin'ny maizy atsika dia ny mahamalagasy atsika zany zay no zavatra lehibe indrindra tokony ho fatorana ao amin'ny saitsika fa tsy tokony eritreritra hoe rano zao nareo ary zao koa ny mba ohatra mampalelo amintsika malagasy any e raha ohatra misy fahadisonany sasany a iny foana no enjehina amin'ny lafiny anankiray rehefa misy fahadisoana de aleo i faendrena malagasy zany aleo iny any a fanjarantsika ny mihevitra ny zava-boatry zavatra tsara tokony atao amin'izao fotaony zao fa zay vita de oka momba ny vita ny lasa oka momba ny lasa ary zany ny fomba fijery sy fisainana malagasy amin'nytoy ny fanasanandro toy ny tompoka dia ny fanasanandro zay miakitra amin'izao tsika miteny zao a no etrehna sy arahana fa tsy hamorona ny zava-misy tsy misy akory fa ny zavatra mampagaga sy mampalelo ary na dia ny any amin'ny fampianarana nambara-pitonga amboniny ara ohatrany tsy hitako loatra ny fanoliana ny toy ny fijerevana sy ny fanasanandro malagasy toany marina fa misy ny sasany manao an'le fanasanandro malagasy nefa ny tsy mifanaraka ny tena izy satria ity almanaka malagasy tinge tompoko misy an'le diempanorona e io diempanorona io a de milaza an'le diempanorona efatra de milaza ny hoe afitany ranony rivotra e kanefa misy le mpanandro amin'ny toninandro ny sasany tsy zay fa ny azy de zao afo a tany a rivotra rano hitanao de mifanohitra le izy ny rano rivotra ny rano sy ny rivotra zao rano sy ny afo zao no mifanohitra ny azy a de afa tany a rivotra de rano rano ny azy mifarana ka raha izay mijerevana ka jerevana ny diempanohitra tsy mifanaraka mihitsy ny hoe inona mifanohitra inona tsy mifanohitra kanefa rehefa atao hoe afitany rano rivotra dita mariary mifanohitra sy ny fanohitra ditanao amin'izany ary fa misy samihafa ny fomba fijery amin'le izy ka ilaina fantinihana ary amin'ny matoa ny olona rehetra etan'izao tontolo zao tsorika aminao tompoko na de ny amerikanina azy satria za manao amin'ny internety de ny amerikanina avy any Etats-Unis ary manaraka an'le tranokala satria manana tranokala ao hitatsika eo nge ny adresy dia tena lahatra mihitsy izy a resy lahatra mihitsy izy rehefa mampiasa sy manao amin'ny fanoronana zavatra na fesana na fanaovana zavatra mahasamihafa ditanao fa na ny olona reny e misy ny olona tsy mahazaka ny anarany ohatra ianao zao hoe mamy razafy ny anaranao dia atao hoe mamy tsy zakanao le anaranao hoe mamy araha jerevana amin'ny toninandronao
de atao hoe raha fotsiny ny anaranao ovana hoe manomboko zao anao de atao hoe raha de hita miova ny fiainan'le olona zay fotsiny de miova ny fiainan'le olona zany akory tsy milaza hoe manompo sampy na tsy fafana fandrindrana sy fanamboarana ary na aiza na de amin'ny baiboliky io ary de voalaza tsara mihitsy fa misy ny fandrindrana an'zany amin'ny mpanandro reny a zay avana hosotra zahako zay manoratra aminao tompoko ianao manantany hoe ianao zany tena may tsy to tsy manana fahaizana velively afa zao kosa reo razambeko a nefa nahalala sy nanao an'ity zavatra ity de ohatra ny verina tamiko a ny taleta zay mba tonga atao amiko zay ny nafahako nanoratra sy nanao an'le boky satria teoloko nisy ny zokiko ara nanao a de tsy afaka namoaka an'le boky izy ohatrany tsy natao aminy ara taleta izy sy nanao fa rehefa tonga tamiko kosa ly izy a de ohatra ny afaka nanao boky a nanazava sy nanao ny zavatra rehetra ary be deaibe ny olona manana soma tsy afaka mivalampatra fitsika le mando rabesata fa fantaiko farany ngambany a de mikasika indrindra ny hoe talenta ao aminao le izy matetika ny talenta aloha hoe ny olona tsirairay a no manana azy kanefa araka ny fanazavanao ihany a de mety ho azony tsirairay ihany ko le izy efa misy fieretana avy aminao hoe ampita na ampianatra akoatra n'ity boky ity zany a efa misy olona mba fantapantatra ao fe mety andovanao amzay lavitra zavatra zay io tompoko de zanahary sy ny razana ny fidy azy sy mame azy fa tsy zahako ry fa ny zahako ny anjara toerako a de nanao n'ity boky ity mba ho ampitaiko amin'ny firenitsika malagasy mba hatsapa sy alala hitanao fa mpanandro a be deaibe tam'zah namoaka an'ity de ohatrany somary tezitra izy satria za ny voanalohany indrindra na afaka nanazava hoe afy tany rano rivotra fa taloha ny mpanandro ihany ny milaza azy izy ihany mahafantatra azy fa rehefa nataoko izy mba ho fantatry ny olona rehetra mba azaon'ny olona mandrindra sy mahalala satria zao mako marina fa misy ny atao hoe dokotera misy ny mpanandro zany ke rehefa ny ko izy alohan'ny an-danany amin'ny dokotera mba tokony mahafantatra la olona rehefa vonin'ny sery izy a de manao akanjo mafana de mihinana zavatra mafana mba hatsaratsara alohany an-danany amin'ny dokotera ka ity boky tya alohany an-danany any amin'ny mpanandro de tsara izy mba mahalala sy mahafantatra ny zavatra tokony atao fa tsy namahakodiny fotsy na anaiky fotsiny ny zavatra ataon'ny olona fa misy ko manko manaonao foana a de efa miatra amin'le olona sy miatra amin'ny fianakaviana ny zava-misy de hoe inona ny nahazo anao nefa le mpanandro n nahatonga an'le zavatra satria tsy de manana izy azy loatra le mpanandro de zay ny mahatonga an'izay tompo ary zahako zay manao an'tya za koa rany e tsy mahalala hoe zany e manana an'le tatety fa rehefa manazava sy manao an'le olona nanao an'le boky a de ohatra ny nahatsapa hoe nahoana ara ny tonga ao amitry fotsiny le izy de misy mako ny olona manontany hoe ohatrinona ny ataonay nataoko tsy tompoko ny zavatra taleta anaty menjana ary ny menro razana rehefa manao zavatra za manokana dia misy any atao hoe asitanana ka io asitanana io a na bokotra na fanjaitra fotsiny aramenao de fa asitanana zay zany hoe fakalalako fanakalozana zany hoe mahaiza manome raha tahazo noho zany a rehefa maome anao a de maome ah ianao na bokotra na fanjaitra na zay tianao amin'ny sponao zay ny mahatonga an'le atao hoe taleta tompoko aiza no ahitana an'reto reo boky reto tompoko de hitatsika eo amin'ny librairie mixte immeuble victoria plaza iza tany mena de misy keo amin'ny librairie mprl any soaka rue de la videte de misy keo amin'ny librairie espace eo tanina reny espace loisir eo amin'ny lohanan'ny poste ya de akoatra an'izay moa zany a de hitanareo ihany ko a rehefa manokatra mitadiny sy toy aminareo ao amin'ny internet zany a de afaka hitanan'izay koa de hitanareo ny adresy zay misy eo amin'ny anny eo ngamanratyo ny adresy dia ao amin'ny hoe rabesata aerobase free.fr na arabesata aerobase yahoo.fr de afaka manoratra sy mametraka fanontaniny nareo misy koa ny tanokala zay tanokala ho hitanareo fa tsy ny soatana teo moa le tanokala de ao amin'ny hoe rabesata any manaka rabesata point free.fr de efa hitanareo amin'izay a fa hitanareo ao anatin'io tanokala io a de ny ahitanany ny soatoavina malagasy de ny tantaram-pirenena zany zany hoe mpitondra rehetra teto amin'nyity mahafirenentsika ity de hitatsika eo a ny soatoavina malagasy de eo amin'ny hoe obolana malagasy zay vita tamin'ny teny frantsay a amteny gasy a teny frantsay a teny anglisy de misy ko teny allemand de ao koa
misy ndreo fomba tsika malagasy fahiny sy zavatra maro samihafa izay varazavarana dia dia fampianarana ny teny malagasy toko dia izay no fanazavana fohifohy entina amintsika ka raha ohatra misy mahasoso mahatsara anareo a dia aza misalasana manontany sy manaraka fanontaniana fa izay no atao hoe fomba fijery saina malagasy eny ary tompoko mino fa dia mahaliana antsika rehetrarehetra nariana antsika rehetrarehetra ny resadresaka izay natao teto a satria dia mifandraika indrindra aminatao hoe Soatoavina malagasy amin'ny ankapobeny a dia azolazaina hoe manana ny maha izy antsika malagasy isika eo aloha zany a ny teny a kanefa eo ihany koa ireo kolontsaina isan-karazany a izay hianana antsika malagasy saingy dia tsy voatrandraka araka ny tokony ho izy a ireny zavatra ireny a tsy fantatsika ihany koa no maromarina koa ary dia tompontsoa lehibe ho antsika malagasy amin'izao fotoana izao zany a ny fananantsika olona toanany ramatoa Rabesata Arima zay tsy mianona fotsiny amin'ny hoe zavatra hainy ka notazoniny ho azely izy fa dia nifampizarany amintsika tamin'ny alalan'ireo boky a izay nosoratan'ireo ary dia nampafantarina antsika teto ny ambangovangany fa dia efa amporisiana manokana moa zany tsika mba hividy a sy hitrandraka ireny boky ireny a satria dia Soatoavina malagasy a arenantsika malagasy a ireny zava-bita andriamatoa Rabesata Arima ireny ka dia isorana be dia be anao andriamatoa Rabesata Arima ny nivahinana anao teto amin'ny fandaharantsika manokana tamin'nyity takariva ity ary dia mirary ny soratra rehetra tompoko a ary dia izay ihany koa no ametrahanay a ny veloma mandra-peona amintsika rehetrarehetra ho amin'ny fandarana manaraka indray misaotra betsaka tompoko misaotra indrindra tompoko misaotra anao nandray a mitetolam-piaza ary misaotra antsika malagasy nana faharetana nijery ny Soatoavina malagasy ny sinza indrindraindrindra fa ny kolontsaina malagasy tia koa ny marena amintsika fa eota eto Ambohijatovo amin'le mpivarotra pavion keleo koa misy mivarotra ny almanaka koa de hitantsika koa zany ary tiako marena amintsika malagasy tompoko fa oko fatiko amin'izay tsika malagasy a fa tsisy mandroso ny fandrosony hafa akory fa fandrosontsika malagasy ihany nafahatsika mandroso ary efa misy zavatra mijoro ananantsika malagasy oka re mba hijoro fa aza sombany aza karotanina mmah izy azy fa aleo hijoro ary raha teanao zavatra hafa manaova zavatra hafa fa aza manimba ny zavatra efa mijoro zay ny mangiavyko a mba amin'ity fanasanandro malagasy ity voaka mba anana ny mah izy azy ny olona ny velany mahay manantsa sy mahita ny zava-mitsoa voarainy dia manaiky sy mahita n'izany zavatra fa itsika malagasy kery ohatra manelikely ohatra mihevitra antsika hoe tsinitsinina ny zava-misy matotopo koa tonga amin'ity tandrazantsika ity reny zavatra rehetrareny a dia sorona mainy zanahary antsika koka mbo araisina tanany roa mba hiezaka na ny teny malagasy zany na ny fomba fijery fisaina malagasy zany na mifanisanandro zany amin'ny lafiny rehetra mba hahavatsika mandroso indrindra amin'izao fitondrana vaovao zao ka oka tsika mba hafanoana tsika samytsika malagasy fa tsisy mandroso amfantrandro afako de zay mba afatra kely apetrako tsika tsika malagasy ray manontolo ery ary tompoka de zay zany no tena amarana antsika ity fandarana ity ary de anomezana fotoana anareo a ho amin'ny manaraka indray a ka de mbola mpiona indrindra tompoko lahy sy tompo vavy misotranao nanaraka amin'ny fandarana hatramin'ny farany.